Androany aho zany hitantara momba ny fandehan'ireny concert star international ireny. Star international ozy aho an, satria zany za matetika mijery an'ireny efa nandeha Bryan Adams, ry Bee Gees, Celine Dion, Robbie Williams, Elton John. Lionel Richie omaly dia tsy maintsy ho an'izay liana moa zany dia manitikitika ny sainy hoe ahoana moa zany ny ny fandehanana amin'izy ireny a, ahoana ny organisation a, ahoana ny revy ao anatin'ireny, ahoana ny ambiance amin'izany mijery concert na inona moa zany star international zany. Ka ny olona azo atoro sy liana inona moa zany information no no inona moa zany ny antom-pisian'ny pejy a, fa tsy ny olona zay inona moa zany recalcitrant zay tsy tsy vonany handroso fa za foana ny attaquer-ny, za lazainy fa ratsy, za lazainy fa andevo, za lazainy fa andevom-bazaha, za lazainy fa frustré, za lazainy fa zao a. Ah, de manao compte vorondolo isan'andro eto izy a, fa rehefa dinihako a, aleo ze liana zany ny tantarana zavatra e, ze liana tantarana zavatra, lazainy fa mipoirana milaza an'io, nefa misy mandefa message amiko hoe ahoana kay ny na fividianana billet, nahoana fomba andehanana amin'ireny, mba te handeha amin'ireny izy a, de liana izy na na tsy handeha amin'ireny izy fa liana te hahafantatra fotsiny. Ohatry ny olona mijery télé rehetra ireny ohatry ny hoe misy voyage any Islande, any amin'ny muraille de Chine, na de inona moa zany na de tsy tsy ho any ary izy fa mijery télé na hoe any amin'ny espace ahoana zany inona moa zany any amin'ny any espace any inona moa izy ty. Ah, zay ny ilana ny télé, mi-s'informer. Ka za zany manome information an'izay liana fa rehefa tsy liana moa de tsinontsinona ho an'le le romotra be amiko ato eo. Tsinontsinona. Hay, hay tony toaka amboarina amin'ny bozaka tony. Misy an'itony aty Suisse sy en Allemagne, tany Allemagne ity novidiako. Bozaka ohatran'ny rhum arrangé ihany zany ny fandehan'ireo. Ka ze tezitra mafy sy romotra mafy amiko tena tsy tia hamaizina de mieritreritra vatana fa inona moa zany tokony tsy tiavanao anah maizina? Inona tokony hanipahanao anah isan'andro eto? Ny zavatra teneniko tsy tianao de za ve ny ny inona moa zany tadiavanao lagy? Fa misy fahavoazana ara-tsaina ireny olona ireny. Ny olona tsy tia anah hoe tena elah be vatakorona, elah zao, elah mainty be, elah zao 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 zao. Ny zavatra te, zavatra resahako tsy revelah, na ny revy ataoko tsy revelah fa dia omena tsinontsinona ihany. Dia ahoana ny fandehan'ilay izy? Satria na fividianana bière zao manontany tena ny sasany ahoana fividianana billet zany raha andeha Lionel Richie? Dia ny atao amin'ireny an dia mandeha amin'ny site, site internet ny Lionel Richie an, dia eo izy manome site isan-karazany mivarotra billet. Dia na zao ticket corner ny fandehanako an, dia mividy an'le inona moa zany amin'ny ticket corner dia za tsy mandeha amin'ireny concert amin'ny stade 40 mille personnes, 50 mille personnes ireny an, tsy mety amiko ireny. Ny olona amin'ireny olona andeha hirevy a, mandeha ny toaka, mandeha ny sipa, mandeha ny ecstasy, ny crack sy ny rehetra rehetra, olona hanalaza hanao fety, fa za rehefa andeha hijery concert de tena hihaino aho, hijery aho, haka fafiny. Ka rehefa haka fafiny aho de mandeha amin'ny salle. Ny tena falehako zao de atsy amin'ny Hall Stadium ny Zurich de ao zany an ny son sy ny retraretra zany ao daholo lumière sy ny retraretra fa raha any amin'ny stade ianao an concert amin'ny stade de tena hafanana sy olona 1100 no hitanao ao an tsy mahita ambiance amin'ireny aho tsy mahita ambiance amin'ireny aho fa ny anahy zany aleoko mandoa vola lafo fa manana zavatra tsara de mividy billet Mividy billet amin'ny internet de ahoana ny sasany? De any efa misy code QR code, QR code de efa misoratra eo koa hoe inona moa zany? Aiza ny hidiranao satria raha ohatra le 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 salle de concert zany ohatra zao a de misy secteur be dia be ny tsofohana fa tsy hoe lalana anakiray ny tsofohana amin'io a de lasa milahatra be adiny firy fa amin'ity tsy milahatra akory Tsy milahatra koa satria samy manana ny entrée-ny de sady zay koa zay le amle Le classe classe reny ihany niditra amin'ny tsy VIP a, VIP zany inona moa zany 500 euros ny ny iza moa le Lionel tsy tamin'ny omaly a, fa classe ambonimbony a, de secteur un de misy zany misy secteur de avy eo de misy raha e, inona moa filazana an'izany. Couloir, lalana ahafahanao miditra anatin'le salle de avy eo de place-nao. Zany hoe na tara ianao na tsy tara ianao na tsy mi-pointe ianao an, de efa manana place-nao anao tsisy mikitikitika an'izany io a, roi en sécurité ohatra anona fa tsy voatery hoe hoe sao de tsy azo place de hiandry toute la journée eo de misokatra vavahady de mihazakazaka be mihazakazaka be, hum reny ho an'olona inona zany olona tsy manam-bola ho an'olona tsy maharaka reny fa ny anah ny anay ny anay zany olona mivoatra sy olona ambony an tsinontsinona ihany le ho an'le olona le marary fo de vidina ny place de efa milamina ianao Tsy mila milahatra tsy mila niniana ny tonda any, d'ailleurs koa amin'ny concert tony tsisy milahatra zany e, efa mipetraka daholo rehetra rehetra, de mitsofoka ao amle le toerana, de inona amizay zany an ny zavatra tena tiako organisation moa zany tena mipetraka mipetraka, de mitsofoka ao koa andeha hijery concert ianao an, tsy de concert loatra fa revy koa mirevy manokana mihitsy de efa misy lounge ao, misy bar sy ny tout et tout ao anatiny ao an, de isaky ny isaky ny secteur misy bar sy misy sakafo rehetra rehetra de afaka misakafo afaka misotrosotro anao de afaka miditra tsy mivoha satria place nao tsisy mangalatra, de ny anah place juste hoe presque en face ny iza moa ny ny mpihira. Fa zao no tena tiako tenenina hoe le mijery a concert ana star international a, inona ozy nareo no tena tena andehanako amin'ireny satria nareo mety tsy azonareo satria nareo mety bal mamiaka lamba ny wawa no mety mahafinaritra anareo, mamiaka lamba zany mantsy ho an'ny merina zay tsy mahazo ny dikan'izany a de tena hoe tsemboka be tena fihazana mihitsy io lamba io. Fihaza mihitsy tellement lena satria tena ao mamovokovoka ao. Fa tony a classe. Classe a de voalohany indrindra ny son. Ny son ingénieur du son sady matériel na pro hyper pro mega pro a hyper pro a no ao matériel de son. De ohatran'ny mihaino chaîne hi-fi Ato an-trano any aho fa chaîne hi-fi mbola mafy lavitra sy tena hoe hoe tafiditra tsara, mampangoritsana, eno hatramin'ny détail ny son, eno hatramin'ny détail. Ny son zany tena important be e. Zany. Zany piano zany an, mavesatra. Tena henonao tena milaitra, milaitra anatin'ny fonao, anatin'ny sainao an, le son. Dia mieritreritra sasany hoe ah mampatory be zany fa inona zany, mampatory be fa zao te hitsinjaka. Fa na ny concert an'ny an'ireo anie ka mihetsiketsika koa. Afaka mandihy koa ianao fa tsy mamiaka lamba. Mipetraka dia mitsangana mitsangana. Zany. De ny son zany an tena varatra, varatra zany son zany, de ny tena inona moa zany tena zavatra goavana raha amiko manokana de musicien, musicien mahay indrindra eran-tany, tena pro, tena mahay na gitara io na sax io, n'inon'inona clavier io n'inon'inona, d'ailleurs Lionel Richie sady mitendry clavier lery mahay no Mpihira, mpihira zany an, feon'le mpihira tena feo mpihira mahay indrindra eran-tany. Io tsy feon'olona azo lazaintsika hoe mahay ny Njakatiana fa raha anao mihaino an'izany feon'i Lionel Richie izany an, maty, maty mitsipaka. Mihaino ny feon'i Bryan Adams izany anatin'ny sono, anatin'ny micro mazava be an. Eh, sarotra ny hanazavana an'izany ry reto an. Tena sarotra ny hanazavana an'izany. Fa andraso hoe andraso hoe avancer kely angambany ity. Zany tena ohatran'ny chaîne feo an-trano fa mafy be, fa mafy be. Musicien mahay indrindra eran-tany an, mpihira Mamety zavatra io. Tena hoe mpihira henjana izy raha tamin'izany feony izany. Ny ny zavatra remarqueko tamin'ny Lionel Richie ity a, nampidininy demi ton daholo le le hirany ireny fa efa mety efa antsa angamba le ry. Fa andraso hoe le teniko teo a, le mpihira zany a mahay indrindra eran-tany. Tena mahay tsisy kianina. Io miteny foana ho azy satria ve tia lahy de tsy maintsy favy zao zao zao. Aa tsisy azon'ny lahy iadian-kevitra. Raha hoe ny feon-dry Tahiky, feon-dry ry Dadju no ampitovian'ny lahy amin'ny Raolitsia an, tsisy ady hevitra zany, tsy hoe rehefa tia lahy de tsy maintsy tsara na tia rehefa tiako de tsy maintsy tsara na zao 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 aa tsisy ady hevitra fa zany Raolitsia zany an na ery Robbie Williams zany an, grand grand be zany, tena avo lenta zany ny feony zany. De ny resaka feo an, ny resaka ny sono an, ny resaka ny musicien, tena mahay be. De zany rehetra zany an no mitambatra, mitambatra manome ny ambiance anao tena top. Ambiance top zany. De zay koa moa zany raha ohatra ka tsy mahafantatra akory ny hiran'i Lionel Richie de mety sahirana ihany. Fa ny ahy ohatra hoe ny hiran'i Lionel Richie aho haiko tsianjery daholo ny hira 50, ny ry Bryan Adams haiko tsianjery daholo ny hira 50, ry Elton John haiko tsianjery daholo ny hira 50. De hafa mihitsy zany, ka raha ohatra ohatra hoe ohatra hoe mandefa anakiray aza ty zao an, sady ery koa mampimampime zay. We are here on this earth to be together. We're not here on this earth to be separate. We are here on this earth to love as human beings and to love our fellow human beings. There's no such thing. Tokony be dia be nareo mahafantatra an'izay. Teo batteur ny Lionel Richie. Varatra zany, varatra. Zao ve ny ambiance? Miaraka amin'ny rotra. Top. Mitantara anazy mora. Zay sy zay zany ny sombintsombiny amle fandehan'le concert a. Ah, de zavatra mbola tsy nazavaiko fotsiny koa le hoe le fandehanana makany. Raha ny tena tsara aloha zany de mandeha train an, de eo amin'ny gara mandeha tram na mandeha bus na mandeha S-bahn de mijanona direct ao amin'ny halle stadium Zurich de miala avy eo amin'le arrêt eo aho tonga de direct anatin'le salle. Zany hoe tsotra kely zany mandeha makany fa tsy mifampitady hoe aiza ary zany, ahoana ny hidirako any, ahoana, sarotra be. Fa inona moa zany mandeha train fa za nandeha to fiara de mandeha fiara de misy parking ao anatin'le stadium, tsy mampaninona mandoa parking 20 francs, 20 euros, 40 euros raha ohatra hoe revy ny andehanana any, revy du siècle ange e, indray mandeha ange mijery an'i Lalao Litchi de tena vita e. De tsy mampaninona mandany vola na misy parking externe de dix euros ny parking anatin'ny quatre heures de temps de miala avy amin'ny parking ianao de mitsaka lalana fotsiny rue piétonne de ao anatin'ny concert. Zay sy zay le izy ry zareo fa de inona moa zany mirary alahady sambatra ho anareo rehetrretra. Zura daholo.